manolotra ny araba top class top kivavy tonga soa tanatin'ity fampalalam-baovao ity ary asaina mpanajana ianao manjo izany hatramin'ny farany raha eo ampisakafoana ihany koa ianao dia manasanao azotomana misy tongadinao anatin'ireo lohateny gazety mpiseho isan'andro voarainay teto amin'ny televiziona malagasy ny raharaha trafikana volamena izay hiakatra fitsarana anio any afrika atsimo maresaka ny gazety ihany koa ny lafi ny tsifandriam-pahalemana ary ny fanapaha-kevitry ny tasy amin'ny amerenana ny amady andraisan'ny andraikitra ny mahafilohan'ny kafazy ary ny resaka trangam-piarahamonina maro isan-karazany hovitian'ny rivaravaonarivo eo amin'ny sarin'ny herinirina rasolo arjona amintsika ny feon-gazety amin'ity anio ity no hiakatra fitsarana ao afrika atsimo ireo malagasy telo voatazona ny antoerana noho ilay raharaha volamena 375 kilao io ny lohateny lehiben'ny gazety ilay nouvelle amin'ity alatsinainy ity ambaran'ny gazety fa anio no fantatra no tohiny raharaha anana solotenana afrika atsimo hiatrika izany madagasikara amin'ny mampitory azy hoy indray madagasikara laza ny 20 janoary no tokony ho tsarainy izy telolahy ireo fa nihemitra ao amin'ity anio ity izany afana ny fitsarana hoy kosa tsy tanindrazana ambaran'ny gazety fa olona maro no efa nidoboka mponja vonjy maika ary nisy olona fito vaovao namoana didy fampisamborana etsy an-daniny mitoy ny fanadiadiana ataon'ny paky tanterana resaka fitsarana izay an-trano no ataon'ny laverite ho lohateny lehibeny avelao hiteny ny fitsarana hoy ny gazety ankoatra ity raharaha trafikana volamena ity dia hiakatra fampanoavana ihany koa ilay raharaha famonoana ny danily rajanina vaza iray sy malagasy telo ny voaroroy amin'izany ny sendika ny mpisarety madagasikara kosa dia mitaky sazy enjana ho an'ireo mpanao kolikoly eny anivon'ny fitsarana araka ny tatitry gazetiko maivana loatra ny sazy eto ka izay no mahatonga ny olona merimbery keloka hoy atrany gazety midi madagasikara misy olona ambony miaro ireo tambazotra an-dahalo hoy ny gazety ao ampetsy faharoany na eo aza ny fepetra nyraisin'ny mpitondra fanjakana amin'ny resaka alatromby dia mbola mampitaraina ny mponina any ambanivohitra hatrany ny asan-dahalo koronavirosy eto madagasikara 8700 ireo tranga voamarina nandritra ny volana janoary hoy free news ao eo ampetsy voalohany nahatratra 7700 siray alina izany nanomboka tamin'ny diran'io valana retin'io teto ka hatramin'ny volana desambra 2800 hoy atrany ny gazety ambaran' l'express eo madagasikara kosa fa nitombo hisy ireo tratran'ny forma grave eto analamanga nisa 8 izy ireo nandritra ny herinandro lasa teo lafiny tsy fandriam-pahalemana no asongadin'ny gazety manaraka ireto teny anosy zato andian'jio lasaka anafika mpivarokena lavon'ny polisy ny telo tamin'izy ireo ary mbola karohina kosa ireo tafatsoaka hoy izay izany mampitandrina ny eo anivon'ny polisy pirenena fa tsy hitsitsy manoloana ireo andian-jiolahy mitondra fitaovam-piadiana vonin'androba sy amon'olona hoy taratra iny vaovao faritra ihany koa dia manamafy fa vonina hifanandrina amin'ireo mpandroba sy mpampiororo vahoaka ny mpitandro filaminana eny anosy zato ihany efatrandro taorian'ny nolodanan'ilay trano lehibe teny an-toerana lehilahy iray no hita faty tototra tao ambany fotodrafitrasa lehibe io hoy jejo inona ny vaovao mpitondra moto ny fatratra tany ambany taksi be vokatry ny fandehanana mafy hoy ny lohatenin'ny gazety lehilahy manodidina ny 30 taona ity tradoza teny ankadikely lafy ity ao ra fanatanjahantena nankatoavin'ny fitsarana raisam-pirenena manokana misana ny tontolo ny fanatanjahantena ny fangatahan'ny amady anafoana ny fanapaha-kevitra ny raisin'ny voameran'ny etika ao amin'ny fifa arak'izany miverina mandrainy andraiky ny amin'ny mahafilohan'ny kafy azy ny tenany zay no feon-gazety fa iresaka lafi ny fampandrosoana kosa indray isika noho ny tsy fampinina fotodrafitrasa maro ao amin'ny kommune ambanivohitry zazafotsy faritry orombe ao dia nidina hifotiny nijeriny zava-misy sy nijerin'ny kommuna ny governoran'ny faritra nanolotra fanampiana ary nilaza izy fa samy ahazo anjara fotodrafitrasa avokoa ireo kommuna rehetra izay mbola tsy manana izany fotodrafitrasa izany any amin'ny faritra orombe iny ka andeha idavidson andrenantenaina no ampafantatra antsika ny atsiprian'izay ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa toy ny baraza tobim-pahasalamana sekoly ary ireo lalana mampifandrainy fokontany ireo no vadimisakana ho an'ny fampandrosoana ny kaomina ambanivohitry zazafotsy hiezaka ny mety antsoroka amin'ny alalan'ny fampiofanana ny tompony andraikitra eo anivon'ny kaomina amin'ny fampidiram-bola toy ny hetra hamahana izany ny eo anivon'ny faritra tsy atao latsadanja ireo kaomina rehetra ato anatin'ny faritra orombe fa samy hahazo ny anjara fotodrafitrasany avokoa fa tsy ho izy
nisana kalaha to tsika nisy manokana fa samy hazo nanzara brik na fampantsona vokatsika rehetra ka eto izahay ato amin'ny governora hanome doria ho antsika tantsara ianareo ampela ianareo vehivavy ka mba nampivavy a tsara mba mifondrina ho association ahafahanay ato amin'ny governora hanampy anareo hiezaka hijery ireo tena laharam-pahamehana hisiny fampantsona mainga avy any fotiny ka hanara-maso ireo fototra fitrasa izay fa miorina ato anatin'ny distrikt anios ny solombavaboaka an'i madagasikara vao vita ty antoerana fangatahana maromaro izay nataon'ny mesalemana efa voaraina tamin'ny governera izy teo ary izahay koa dia hiady an'ireny fototra fitrasa reny hifanampy izahay satria zaony depute no mandondona foana no mangataka foana any ministera indrindrandrindra any amin'ny président satria reny fototsavitrasa reny dia efa ao anatin'ny vina telo amby folo izay nampanantenany andriamatoa filoha tamin'ny lasany kofilohampirenena tena hiady reny fototsavitrasa reny ny tenako ny kaomenandraza fotsiny no vavahady hidirana ty amin'ny faritra orombe raha avy aty avaratra ianao manantena fampandrosoana ny vahoaka ty antoerana sy nenitra valopolo lasaka vola dimietsyariary io no natolotry ny solombavam-bahoaka ho an'ity kaomenina ity notolorana samboady ihany koa ireo lefitry ny be ny tanàna roalahy eto amin'ny kaomena ambany fototrasa fotsy eo amin'izay lafiny fampandrosoana izay atrany azo tobim-pahasalamana ihany koa ny mponina any amin'ny fokontanina korondrano amoron'ny faribeny tasiny afaka volana vitsivitsy fiara-miasany drsp any tasy sy ny kommune analavory ary ny ong mdf moa ny ahazona izany fototravitrasy izany araka ny angom-baovaoan'ny alfred randrenanja atomboka tsy hoela ny fanorenana tobim-pahasalamana eto amin'ny fokontany akorondrano manamorona ny faribeny tasy efa vonona ny vato anorenana ny fototra sy ny vatokely ilaina amin'izany anjara biriky ny fokon'olona tamin'ny dinikasa tsotra nataony ong mdf izay mpiara-miombonantoka amin'ny kommune analavory amin'ny fananganana ny tobim-pahasalamana ny alakamisy 8 janoary teo tao akorondrano nafantarana izany ireo mpamatsy vola anay a ny akabiasany dia resy lahatra amin'ilay fomba fiasa aty amin'ny faritritasy aty akorondrano ny safidy a satria nisy ny ireo araky ny lazain'ny depute fetra teo a sy ireo mpiara-miasa aminy a nyzareo amin'ny kommune sy ny vahoaka moa zany a izay manohana le fangatahana dia efa resy lahatra fa efa ireo fepetra rehetrarehetra efa vita lamina daholo dia izay mampatonga anay a hoe isafidy any aty akorondrano a mety ampiko mihitsy fa dia mijaro zay rehefa marary ny olona mandeha mitondra marary lavitra amin'ny toerana misy anay ety fa makasitraka makatela ireo mponina avy amin'ny fokontany enina manamorona ny faribeny tasy samy ho afa-paseranana rehefa vita ny tobim-pahasalamana aorona eto akorondrano io efa miresaka izay fananganana tobim-pahasalamana izay hatrany isika dia iresaka lafi ny fahasalamanany amin'ny faritry savahiny kosa indray ny farana tamin'iny herinandro iny ny fotoam-piasan'ny tetika sama efa miaraka tao amin'ny faritra sava naseho nandritra izany moa ireo fahombiazana sitraika efa mahomby amin'ny fanatsarana ny sehatry ny fahasalamana nandritry ny dimy taona ny sinny tetika sa tany antoerany priska kalvao solotena televiziona malagasy any antoerany fahombiazana tanteraka ho an'ny fampiroboroboana ny sehitry ny fahasalamam-bahoaka ifotony tatỳ amin'ny faritra sava ny tetikasa no tanterainy mahefa miaraka nandritra ny dimy taona ny asany teto raha milafo fiarahamonina zay moa zegny dia ny fahasalamam-bahoaka ny arahagna dia ny fanatanterahagna ny politika napetraky ny fanjakana dia ny politique nationale de santé communautaire zay manana olagna tsy tonga malaky magnatony ny tobim-pahasalamagna tanteraky ny mahefa miaraka ny iraka nampanaovina azy tamin'ny fanatsarana ny sehitry ny fahasalamagna egny agnivo ny fiarahamonina nahazoany izy ireo tolotra ara-pahasalamagna tsara kalitao ny programma mahefa miaraka moa programma zay nitsinjo indrindra ny fampiroboroboana ny fahasalamana eny fotony ka eto moa zay dia manio zay fafampo zay tamin'ny fanatanterana ny asa mpagnentana ara-pahasalamagna 8 sy 100 serivo amin'ireo fokontany 30 sy 8 ato agnatin'ny faritra sava ihany koa no namafisina fahaizamanao ka afaka mandray an-tagnana avy atrany ireo aretina mpahazo ny zaza latsaky ny dimy taona toy ny areti-pivalagnana ny tazomoky
ary ny aretiny taovam-pitsefoana. Ny fahasalamana tokoa no voalohan-karena ka tsy maintsy miakatra aty Antananarivo ny marary mila fandidinana mila fitsaboana manokana any amin'ny andramasina iny ka mangataka ny amadiana ny hôpitaly CHD2 arak'izany ny mponina ahafahan'izy ireo mitsabo tena any an-toerana ihany tateriny nandriana razafindramaro amintsika eo amin'ny sarany Roger Andriamanala ny atsiprianzay. Manana hôpitaly CHD ny renivohitry ny distrika an'andramasina. CHD ambaratonga voalohany. Voafetra ihany ny fitsaboana azo nomena. Misy ny marary hoe tsy maintsy mila ho césarienne na mila ekografia koa vao afaka amin'ny teny ny diagnostika ao anatiny na ohatrohatr'izany. Ngamba ny ataoko hoe deux tiers no mety referena daholo. Raha vao misy zavatra mila exploitena zany na ny aretin'le olana na ohatr'izany dia tsy maintsy mireferé miakatra. Mangataka ny hanovana ity hôpitaly ity ho CHD ambaratonga faharoa araka izany ny mponina. Sakana ngeza be mitsy ho an'ny fampandrosoana satria lasa miravoravo tanana ny olona noho ny fahasarotana ny fiakarana Antananarivo. Ka io zany mba tena zavatra mba hiadivanay mafy hoe mba hanana CHD2 izahay satria raha ny fahalalako azy ny distrika rehetra manodidina ny Analamanga dia manana an'izany fotodrafitrany izany daholo afa-tsy izay irery. Miara-dalana amin'ny famahana izao olana izao ihany koa ny fanamboarana ny lalana. Nambaran'ny ben tanàna fa efa mandamina ny fandaranasa ny governoran'ny faritra Analamanga. Iverina iresaka tontolo ny fampandrosoana kosa indray isika anisan'ny ireo kommuna mandroso ao anatin'ireo kommuna mandrafitra ny distrika Ambato Finandriana ny soavana ka kommuna mamokatra amin'ny fambolembary ny kommuna ary mbola manana velaran-tany lehibe azo hajariana ambolena varina nangana vaovao Balbina Mirarso. Isany misitraka ny fampandrosoana ny kommune soavina izay saika mpamboly sy mpiompy ny ankabetsahan'ny mponina. Efa misy nitosika nataony fitondrana tamin'ny alalan'ny fandefasana teknisiana nanampy ireo tantsaha izay nitondra fanovana teo amin'ny teknika mpambolena sy fanatsarana ny fiompiana. Olana iraisan'ireo kommuna telo aty amin'ny distrika ny Ambato Finandriana dia ny kommuna Ambondromisitra, Ambato Fanongoa ary Soavina nefa ny tsy mbola fahavitany toadranony Ambatomita izay heverina fa hampitombo ny velaran-tany azo volena ny fahavitany izany. Ny kommuna Soavina izay azo lazaina ho sompotry ny vary aty amoronomany mamboly vary indroa isan-taona. Toadrano izany dia anisan'ny hetahetanay. Manarak'izay ihany koa ny kommuna Soavina dia misy fokontany 70 dia mbola 7 ihany no manana rano fisotro madio mba jereo kaiky ny kommuna Soavina manoloana izay rano fisotro madio izay satria koa ny eto an-tampon-tanàna Soavina manokana dia nanana jiro ity kommuna ity tamin'ny fotoan'androny dia ny zava-misy anefa efa taona maromaro izay a dia tsy mandeha ny jiro. Ny antony izany a dia efa antitra ilay fitaovana ny fila ny poteau dia mbola mijoro e dia eto izahay a dia manana hetaheta manokana dia indrindrindra fa ny tirenivohitry ny kommuna aty a ny mba hametrahana jiro mba hanazavany tanàna satria io no anisan'ny anankiray a ataoko hoe antoky ny fandriam-pahalemana. Ny tsy fandriam-pahalemana dia marina fa tena ao anatiny izany tokoa ary io no anisan'ny ady lehibe izay tena atrehan'ny kommune amin'izao fotoana izao. Isaorana an'Andriamanitra nefa ny fiaraha-miasa mbotokona andraikitra onkolafy eo mizandarimire mbotromisitra indrindrandrindra fa ny zandarimirika ny tio tsahakely a 202 moa izay tena tokony manana azy a ny fiaraha-miasa amin'ireo izany dia mahafinaritra. Mitoy anefa ny asa fampandrosoana etsy ankilan'izay ataony ben'ny tanàna sy ny ekipa mpiara-miasa aminy ka ny alarobe 20 Janoary no napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny samboady ho an'ireo ben'ny tanàna lefitra Romenada izay hiara-hiasa amin'ny ben'ny tanàna ny Soavina. Fa ny ahaizan'ireo tanora mpanao fanatanjahantena amorona asa amin'ny taranja lalaovina no antom-pisian'ny fiofanana no karakarain'ny la maison de sport de Madagascar na ny MSM tany Antsirabe ka nandritry ny 5 no nanatanterana izany fiofanana izany angombavao an'Ory Vaorabaritsaona no afantarantsika ny atsiprianzay. Alana ahaizan'ireo tanora mamorona asa amin'ny alalan'ny taranjam-panatanjahantena lalaoviny no anofanana azy ireo satria fantatra fa efa sarotra ny fitadiavana asa amin'izao fotoana izao. Miaraka amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny ambassade de France eto Madagascar dia ny Académie nationale de sport dia nanomana fiofanana izany la maison de sport de Madagascar hoe aiza ho aiza ny tanora mpanao fanatanjahantena amin'ny sehatry ny fananana asa dia aiza ho aiza amin'ny sehatry ny famoronana asa dia ny formation omenay izany a rehefa niara-miasa amin'ireo mpanohan'ireo dia ny hoe
apisy eritreritra ao anatin'ilay mpanao fanatanjahantena hoe aleo avadiko asa ny fanatanjahantena tiako atao. Raha ohatra baolina kitra ny tiako atao a, ahoana ny azoko vola amin'iny dia tena iainako ilay izy a, ahoana ny ahatongavana amin'izay. Dia ao anatin'ilay formation natao zany a, misy ohatrany hoe ahoana manangana entreprise, ahoana manangana association. Anatin'ilay izy ihany koa misy gestion de projet, misy culture entrepreneurial, dia eo koa ny développement personnel, ampanaovina développement personnel mihitsy ilay ankizy, fantatra hoe aiza ny qualitény a, aiza ny défaut-ny. Tanora 5 hatramin'ny 5 taona, 7 no niatrika ny fiofanana izay avy amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany, Aotomatsiatra, Amoromanie ary Vakinakaratra. Fataory ny fanatanterana ny asa tanana maro andian'ny voalohany 2020 tamin'ny taona ity ny departementan'ny serasera sy ny kolontsaina tany Antala dia mitohy izany fanadiovana ny sisin-dranomasina Antala izany ka ny mpikambana ao amin'ny FC Ambiance Antala mpikambana mpanao fanatanjahantena indray no misalama amin'izany tatitra ny vaovao solotenanay any an-toerana. Nataony delegasion'ny serasera sy ny kolontsaina Antala tamin'ny fanadiovana ny sisin-dranomasina niarahana tamin'ny fikambanana samihafa no niloto napetraka ny rivodoza Eloise farany teo dia nanatanteraka ny adidiny ihany koa tamin'ny fanadiovana ny fikambanana mpanao fanatanjahantena eto Antala FC Ambiance. Naloto be plazina Antala ity ka eto zegny zahay mandray anjara amin'ny asa fanasoavana magnadio plazy ity amin'ny anaran'ny association FC Ambiance fahatsapagna fô ilaigny ny fadiovana dia zegny mahatonga zahay mandray anjara. Ny ampahany mbola tsy vita, ny aingy avy teny amin'ny Croix Rouge ka atreo amin'ny trésor no nataon'izy ireo tamin'izao. Fantatra ihany koa fa hotohizan'izy ireo hatrany ny fanadiovana. Tsy maintsy andray fiofanana avokoa ireo mpampianatra rehetra manerana ny nosina eo aza ny fahazoana ireo fototrafitrasa manara-penitra ka mitohy ny fandraisana ho mpiasa-panjakana ireo mpampianatra ireo nambarany talehan'ny NFP tany fandriana tany solotenanay any an-toerana Alain Rodrige Rakotoary Malala no mitatitra ny vaovao. Fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana dia amin'ny sisiko ny fandriana ka efa manomboka ny fanorenana ny sekoly manara-penitra eto Krisia sy kominan'ny Betsimisotra asiny eto atapitanana ny fandriana ary fanamafisana trano ny tontolon'ny fanabiazana dia tsy maintsy isy ihany koa ny fampiofanana ireo mpampianatra na ny mpampianatra firamio na ireo mpampianatra izay nivoaka tamin'ireny fitoerana fanofanana ireny. Ny NFP sy ny CRNFP dia ny mpampianatra rehetra izay mampianatra izay avoaka dia mandalo fiofanana avokoa ato amin'ny INFP na mpampianatra aty amin'ny fanabiazana fototra zany a, aty amin'ny primaire na any amin'ny collège dia tsy maintsy mandalo fifanana ary na ireo framara dia mbola andalo fifanana avokoa ary ny ezaka dia misy fiofanana satria tsy tratran'ny kalitaon'ny fanabiazana raha tsy mandalo fifanana satria mila mpampianatra matianina izay manabe ireo mpianatra ireo. Mbola hisitraka ny fandraisana ho mpiasa-panjakana ireo mpanabe aty amin'ny sisiko ny fandriana ka ny fahatelo ny volana febroary ho avy izao no anaovana ny fandraisana azy ireo ampahabe maso ho an'ireo izay tokony ho raisina amin'izany. No mafisy ny titalehan'ny INFP izay nandalo taty fandriana ity ihany koa fa mangarahara tanteraka ny fomba andraisana ireo mpampianatra ho mpiasa-panjakana sy ny fandraisana azy ireo iofana eo anivon'ny fitoerana. Eo amin'izay tontolon'ny fanabeazana izay hatrano tanterana tao amin'ny efitranon-tsekoly CEG tao Soneran'ny Vongo ny fanadiovana mpahibe maso ny lisitra ireo mpampianatra ENF miisa 5700 anatin'ny sisiko an'ny Soneran'ny Vongo no arahana naharitra 2 moa nanaovana izany fanadiovana ny lisitra izy ireo izany tateriny Prudo Raseta amintsika ny ambangovangona izay. Mba ho fanomezan-danja ireo mpampianatra ENF atao anatin'ny sisiko ny Soneran'ny Vongo, natao ampahibe maso ny fanadiovana ny lisitra ireo mpampianatra izay mbola tsy mpiasa-panjakana amin'izao andihan'ny 7 sy 8 izao ka solontenan'ny mpanjakana maro no tonga notona izany. Ny asa talohaloha ny mi-compte volant dia ny prise de service. Raha vao mitovy ny prise de service a dia jerena iza ny manana diplôme ary raha mbola mitovy koa ny diplôme dia jerena iza ny zokizoky. Samy nitondra ny hetaheta sy fanazavana ireo mpampianatra sy ny tompona andraikitra. Misy lahatra tanteraka ary afa-po ireo ENF ireo amin'ny fomba fanatanterahana sy fanadiovana ny lista ampahibe maso satria tegna napetraka mihitsy ny mangarahara tsy misy kolikoly ary afaka miteny daholo ny rehetrarehetra tsy misy tampenambava ka noho izany dia
misaotra betsaka ny fitondram-panjakana. Manantena ny zotra araka ny filaharana izay voadio ambaibe maso ny fandraisana azy ireo. Fatao aoriana nivoaka mpanadinana bakalorea 20170 tao amin'ny lise Atsiafabositra Sisko Mahevatanana Drainina Betsiboka dia nisy fanolorana maro-pakasitrahana ho andro mpampianatra sy ny ben'ny tanàna ary ny Brownie Frama ka tonga tany an-toerana ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena nanolotra izany nanangona ny vaovao Iantsatiana Charmon. Sanjato ny tapa fanafanadinana bakalorea tao amin'ny lise Antsiavabositra Sisko Mahevatanana Drainina Betsiboka tamin'ny taom-pampianarana 2022. Manolohana izany dia nisy ny fanolorana maro-pakasitrahana ka ny mpampianatra rehetra tao amin'ity lise ity sy ny ben'ny tanàna ary ny Brownie Frama no nisitraka izany izay tokotelo nahazoana izao vokam-panadinana tsara izao. Niasa mafy tokoa ireo mpampianatra ireo a ka mendrika omena maro-pakasitrahana izany. Tonga dia tia moa ny andriamatoa taleparitry ny fanabeazam-pirenena eto anivon'ny faritra Betsiboka izay nizara izany. Maro-pakasitrahana izany ary feno faliana ny mpampianatra tsirairay avy mankasitraka antsika rehetra eo amin'ny fijerena manokana ny tontolo fanabeazana indrindra fa ny fampianarana sy ny hoaviny ireo zanaka malagasy. Nanamafy ny fankasitrahana ireto mpampianatra ireto ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena. Toy izao trano ny zakaefa natao satria ny fitondram-panjakana tsy mijery fotsiny fa manampy ary manohana antsika mpampianatra amin'izay ezaka vita izay. Dia mankahery sy mampirisika azy ireo hatrany sika mba hahitany vokatra tsaratsara kokoa hitazona an'izay zato isanjato izay hatrany amin'ny fanadinam-panjakana rehetra. Nitsodranoireo mpianatra ao amin'ny klasy famaranana izay anala fanadinana amin'ity taom-pampianarana 2022 ihany koa izy. Marihana moa fa ankoatra ny provisera dia mbola mpampianatra firama avokoa ireo mpampianatra ireo. Vadika lavimavao hafa kosa indray isika vokatry ny tafio-drivotra mahery vaiky sy ny sesy nandalo tao amin'ny distrikan'Ankazo Aboatsimo dia maro ny fotodrafitrasa rava tao anatin'izany distrika izany toy ny trano fonenany mponina ny trano tsekoly sy ny fiangonana sy ireo maro isan-karazany ka manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny tompona andraikitra any an-toerana manoloana izany olana atrehan'izy ireo izany. Tatitra ny vaovao solotenanay any an-toerana. Vokatry ny ranonorana izay narahina tafio-drivotra mahery vaika intelo mifanesy izay nandalo aty amin'ny distrika ny Akazoabo dia maro ny zavatra simba sy potika tamin'izany toy ny liche EPP tribune ary ireo fiangonana maromaro eto tapitanana. Eto zahay filmavaombahoaka voafidy eto Akazoabo kapamisoa dia manao antsoavy amin'ny filoham-pirenena sy premier ministre ary ministrem-pia izany. Misy rivotra mahery vaika teto Akazoabo de manao antso avy zahay fa reto simba iaby ny zavatra misy fiangonana telo lise sy ny tribune eto Akazoabo ary maro ny tranon'olo simba fa manao antso avy amin'ny BNGRC zahay mba hanetiny ho ankaiky satria ny mpianatsa zao fa fotoana fianarana dia mijaly ny mpianatsa lasa ny tafitrano fa eto zahay sy mbavambahoaka hoe nanao ihany zahay fa mba miantso anareo kosa re mba hijeran'ity indrindrindra filoham-pirenena fa tena mijaly vaovao eto Akazoabo. Araka izany dia faly sahirana ny vahoaka indrindra ny mpamboly satria ilaina tokoa ny ranonorana kanefa maro avao koa ny raha simba. Ankoatsy ny trano dia voamafy ihany koa ny fambolena vokatsy ny fiakaran'ny rainirano be loatra. Ireo tantsaha mpamboly agny ambanivohitra no tena voamafy amin'izany. Iresaka tontolo iainana izay hatrany isika azo isan'ny miavaka ny onko noho izy mahafeno ireo fepetra iadiana amin'ny fiovahovan'ny toetrandro ka raha ho an'ny faritra idiana manokana dia saika miantefa amin'ny fambolena onko avokoa ireo hetsika fambolen-kazo ataondreo hery velona misy eo anivon'ny faritra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Etsiana solotenan'ny televiziona malagasy any Ambilobe no ampahafantatra antsika ny atsipirian'izay. Manana anjara toerana ambony amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny alaonko ankoatran'izy andriankina ny fitomboan'ny taranaka ireo hazan-dranomasina sy ny fiarovana ny sisin'ny tany tsy ho kondriaka dia miasa mandavantaona ihany koa ny alaonko amin'ny fanadiovana ny rivotra. Io tsy karaha atalamaiky izay mety magnintsika zegny izy koa fa periode sèche fa ny alaonko zay mandavantaogno maitso fo afaka magnano natao hoe séquestration de carbone mitroka ny gaz carbonika zegny izy ary mamoaka ny oxygène zay iaignantsika tegna miady be amin'ny fivoantoetrandro zegny ny alaonko. Noho izany indrindra no nametrahany faritra diana olaram-pamena ny fandrakofona alaonko ny sisin-dranomasina tanatin'ny rotona maro ny fanisy taty afara
ilaina nefa ny fiarovana ny roa izay voavolona. Mba samy andray andraikitra hitandrify izy antsika tsiraikiraiky hiaro igny onko izay namboly. Eo koa moa zegny mikasiky ny fiarovana ny tontolo iainana, tompona andraikitra aby antsika malagasy tsiraikiraiky, tokony samy tonga saigna antsika amin'ny fiarovana zegny tontolo iainana zay. Ho amin'izany dia saika efa samby manana ny tety andro amin'ny tany ny adidiny ho amin'ny fambolen-kazo avokoa ireo herivelona isantsokajiny misy anivon'ny faritra diana amin'izao fotoam-pavaritra izao. Fananatanteraka fambolen-kazo tao amin'ny fokontany Ambohitsara telo, kommune Ambanivohitra Ambano, distrika Antsirabe faharoa ihany koa ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary ny jontany Vakinankaratra niaraka tamin'ireo fandaharan'asa sy tetikasa maro nomenjanahary fanantenana no ampahafantatra antsika ny Atsipirian izay. Iaraha mahalala ny fiovavan'ny toetrandro amin'izao izay misy fiatraikany tanteraka amin'ny fambolena. Ny famotoana teto amin'ny vohitra Ambomena, fokontany Ambohitsara telo, kommune Ambano, ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono izay notarihiny fitalehavam-paritra niaraka tamin'ireo fandaharan'asa sy tetikasa maro ary ireo fokon'olona teto an-toerana. Namboly azo iarovana ny sahandrika an'Ambomena. Ny tanjona amin'ity fambolen-kazo ity moa izany dia izay hoe miompana kokoa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana fa tena mitsinjo tanteraka ny fambolena. Araka ny hitantsika amin'izao dia sahandrika no nambolena ny azo, izany hoe amin'ilay ponte izany no ambolena an'ilay izy mba hiarovantsika an'ireo atsanga tsy anototra ny fambolena izay ataontsika eny ambany satria tena fampiankina tokoa ireo. Araka ny velona amin'ny fahasivy izay anatratra rahantsika ny fahaleovantena ara-tsakafo sy ny velona amin'ny fahafolo izay miaro ny tontolo iainana. Tsapantsika moa izany ankehitriny fa tena hita ny fiatraikan'ny fiovavan'ny toetrandro amin'ny fambolena na amin'ny tetiandro izany. Teto Vakinankaratra moa misaotra an'Andriamanitra tsika fa nahazo rotsakorana aina fa atsika miatrika amin'ny fambolena amin'ity taona ity fa ny any amin'ny faritra hafa dia hita tokoa izay fiatraikan'izay ka noho izany entanintsika anao an'izay fambolen-kazo izay. Tetika sapapama moa izay miasa ihany koa eto amin'n'ity lemaka ity izany izay mbola miasa hatramin'ny septambra 2021 miaro an'izay sahandrika izay mba hahafahantsika mamokatra bebe kokoa. Vonona ary nanome tokony fokontany faikady sy anaramaso ny fivoarany fambolen-kazo. Zanakazo aingam-pitombo toy ny kesika, pin ary akasia telo arivo fototra no novolena teto akoatry ny fanolorana masomboly. Mariky ny fitiavan-tanindrazana tokoa ny fambolen-kazo ary samy mandray ny anjara tandrify avy azokoa ny ireo tompon'andraikitra rehetra ka ho atsaraina ihany koa ny fampivoarana mirindra ny fitantanana ny faritra Andranomasina sy Amorontsiraka ka natsangana ny CRGS ka na ny Comité Régional de la Gestion Intégrée des Zones Côtières Antsinanana izay vondronan'ireo sampan-tserivisy maro ao anatiny ny faritra imeno malo moa dia nanatanteraka fanentanana sy fampafantarana ho an'ireo mpanjono sy mpitrandraka Andranomasina izy ireo. Rodolphe Aratelo Andritina no mitatitra ny Atsipirian vaovao. Tsy ny andry ela fa nanatanteraka avy hatrany ny asa iantsoroan'ny CRGISC na ny Comité Régional de la Gestion Intégrée des Zones Côtières Atsinanana mba hisiany fampivoarana mirindra ny fitantanana ny faritra Andranomasina sy Amorontsiraka ino antom-pijoroany. Fanentana ireo mpanjono fa indrindra ny mpitrandraka koray no natao malina raina teto Toamasina. Efa nivoaka ihany koa ny didim-pitondrana regionaly mandrara ny fitrandrahana ireo harenan-dranomasina voarara ny fampiasana arato tsy manaraka ny fenitra toy ireo ramokoka. Ohatran'izay agnaran'izay no ramokoka dia koain'ilay arato daholo na hatramin'natody na laoko agnaty rano, ny laoka mbola voafohy, ny laoka madinika mbola vo agnatin'ny fitongozana koain'ilay arato daholo. Koraina anisan'ny miaro sisin-dranomasina zikeo amin'ny onjay mba sy mipaka mivantana aty amin'ny sisin-dranomasina antsika ilay onja. Ny koray ane anisan'ny zava-bitanjagnahary ahanga todizany regny laoko antsika agnaty rano regny. Agnatin'ny koray io ane ny laoka no mipetraky. De zay zany mahatonga ny fanjakana amin'izao eto amin'ny faritra Asinianana zay tarihan'ny andramatoa gouverneur no namoaka an'izay arrêté zay mba handrarana ny fitrandrahana, fitaterana, ny famarotana indrindraindrindra ny kora io izay arahana amin'ny Comité Régional ny jiska aty amin'ny faritra Asinianana. Faritra valo no efa misy an'ity jiska ity eto Madagasikara. Ao aorian'izao dia hisy ny fivoriana iarahan'izy ireo amin'ny mpanjono
sy mpanarato ho fitadiavam-bahaolana na foanina ny tsy fanarahan-dalàna. Ajantsika hatreo ny resaka tontolo iainana fa iresaka triangam-piaramonina kosa indray isika. Olona enina no naratra mafy, tsy nisy kosa ny iainana fohy taorin'ny triangana lozam-pifamoivozana niseho tany Malaimbanjy ny faran'herinandro lasa teo, efa noraisin'ny tompon'ny fiarantanana avokoa moa ny andraikitra rehetra tamin'ireo olona naratra ireo. Mitatitra ny vaovao solotenan'ny televiziona malagasy any an-toerana. No raisin'ny tompon'ny fiara antanana ny fitsaboana ireo olona enina naratra no nilozam-pifamoivoizana ny 25 ny volana janoary taona 2020 izay 5 kilometatra tsy hidirana ny croisement ny Malaimbanjy. Nandray antanana ny fitsaboana ny marary ny tompony fiara. Tsara ho marina fa fiara avy any Antsirabe hiazo ny Morondava izao ny ara-pahavoazana izy. Tapitra ihany koa ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity. Mankasitraka anao tany an-tokantrano tany nanjoy ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mankasitraka ny ekipa rehetra ihany koa ny aran'ny salata amin'ny fanatontosana ny fampahalalam-baovao manome fotoana anao tompoko amin'ny rapitsondray mandra-piona.